Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Dadadala. Nosoratan'i Maminisoa. Ralala. Lila. Oloravaka. Mponina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro voalohany. Inona indray ara ny hitranga eto anio? Tsy maintsy ho tezitra indray izao Mahery amin'io anana io. Dia miandry an'izay daroka hahazo indray izany ko. Efa amin'ny 9 alina izao. Mirana! Mirana hoa voay ahy e! Mirana! Hum, izay fa tonga. Mirana! Ary tena mamo indray izy izany an! Fa inona ny afeninao e? Sa vakiko ity varavarana ity a! Midira re fa mbola mampatory zaza a! Mihitsy. Sao heverinao fa adala aho an? Iza le olona natsambikinao teo am-baravarankely teo? Iza koa ny tsambikiny eo fa midira? Hum, ataovy tratrako ange e! Aleo esoriko ny akanjo sy kiraronao dia alaiko ny varinao e! Ary aza mody any tsara vera aty eo e! Ndeha alaivo ny variko fa noana aho. Ndraso fa ho avy aho. Ao, mahazoa toerana f'efa aty akaiky ity ny varinao nge e! Ngah? Fa inona ity? Vary sy laoka io ka inona indray e? Aiza eny e! Ro matsatso ange ty omenao aty e! Ka tsy namela vola ange ianao tsinona e! Anana ny voavidiny. Kisoa angaha no misefosefon'ity anana e! Maty alohako. Nahoana ny arianao ny vary e? Zanako rangahy ny ro mazava anasanao ny lohanao arafesiny io. Andray ry Mahery. Fa dia naninona anao loatra ny ampijalianao ohatran'io? Ary tsy izaho ampitovianao amin'ny kisoa tsy misy dikany inona an? Mahery a! Jereo ny kaonty fa tsy ampy ange ny vola napetrakao e! Tsy mila an'io aho e! Maivan-doha. Ary mbay tany atoriako efa maratra koa an! Mbay va! Taitra hatramin'ny zazakely marina! Ampangino any koa ny zanako fa mandreraka be. Dia tsy mba malahelo ny zanakao akory ve ianao io? Ny zanako? Aza atero any amin'izay tena rainy any koa rangahy io fa tsy misy hikarakaranao azy. Fa tsy mbola vita ihany ve izao sakafo maraina izao e? Maika anie aho e! Nga moa misy n'inon'inona ao e? Ka ny tsy niteny ianao hatry ny naraina? Sa efa manana mpamelona koa dia tsy mitambitamby e? Ka tsy sahy nanaitra anao aho tsinona sao dia tezitra eo indray ianao. Tsy firaharahiana tsotr'izao izany e! Naninona raha vao tonga alina dia efa niteny ianao an? Ka ianao aza mamo be dia ahoana ny hiresahako aminao io e? Moramora kely ty vava an! Ianao angaha no namamo ahy? Omeo vola hividianao kafe ho anao ary aho e! Io! Dia loza mijanona any indray nge e! Ah! Taitra koa voa. Aa eto any ny zanakao fa mankarary an-doha. Mifohaza re sao dia tara eo ianao fa ho entiko izy a! Tena nanenenako mihitsy ny nanambady zadika. Ny zaza koa moa no tonga aloha. Zao ka zara ny tena raha voakarakara. Hitanao fa zay aho dia tonga? Apetrao eo dia akao rano aho hanasako tanana sy tarehy. Eny ary e! Fa maninona ny mofo kely no nentiny e? Ka tara be raha hiandry ny voa arotsaky ny olona ao am-pataniko. Zay zany. Hanaonareo any io fa za any avelany mihinana. Andray ry Mahery, dia tsy nandramanao akory ity izy. Zaranao koa aza kely io mba hinananareo azy ko. Mba hiomanako fa tsy. Dia mba amelao vola ange fa tsisy savony hanasako ny lambanareo mianaka intsony anie aho e! Lany koa ny siramamy. Ataovy lisitra haingana e! Dia ndeha vidio fa tsy izany indray no hanararaotana hivoahana any a! Malaky ianao e! Malaky oa! Savony, vary, laoka, charbon, sira. Hum, ty ary e! 7000 ariary ny total-ny. Inona daholo izany? Efa kely aza ange ny laokanay atoandro amin'io e! Efa misy mpanome laoka any an-tsena any dia ny kaonty aseho any mody ahena a! Mahanoatra rangahy noho ireny mpiasa ireny ny tena ka! Raha nampoiziko ohatran'izao ny niafarako tena naloaka ireny célibataire ireny. Izao ny reny niteraka nafoy ny tena mitaintain-dava amin'ny ditram-bady. Hum, mafy ka. Ary inona indray no mampilongilongy anao eo? Tia ny kafe anao sao dia hangatsiaka eo indray e. Manontany anao nge aho e. Inona moa fa tsy ny nataonao ahy ihany e? Fa naninona anao aho e? Sa latsa-nenina ny havako? Mifona re ry Mahery a! Nahoana kay raha mba averina ny fahintsika e? Manonofy atoandro. Ezan'izo hoe fahiny. Efa misy zaza ikambanana indray ve vao hiady lava sy hifamono ato an-trano ohatran'io? Hosotroy ihany ny kafe anao. Hitanao? Vao mba manambitamby kely fitiavana aminao aho dia ady ny hiafarany. Aza mila vaniny dia milamina tsika e. Tsy mila vaniny aho fa tiako raha mba mifankatia ohatry ny taloha tsika e. Fa mitorina ve ny lohanao e? Taloha ianao tsara tarehy, mahafatifaty. Zao efa niteraka ka mitady inona indray? An? Ny tenanao aza jereo tsy voakarakaranao tsony. Humm, avelao any izany resaka izany ka. Sady misy olona koa izany fa jereo e. Ha! Malala kay! Ela akia izy izany. Nahoana no tsy ampandrosoana ny vahiny e? Ao, mandrosoa ny akia. Misaotra. Ah, Madame Malala marina, ela tokoa izany. Manahoana aloha nareo e? Salama tsara daholo akia izay ah. Ah, metimety ery ange ianao izany e. Sady tena mbola ao tsara an. Firy ny ankizy? Mahery koa. Mbola tsy misy na dia iray aza na ny rainy ara tsisy. Aiza? Ah, aleo aloha hividy zavatra kely ry Mahery aroso ny vahiny ah. Dia ahoana akia ry Malala? Hum, izao fotsiny e. Irery. Aiza kosa e? Zao ve dia avelan'ny mpandoa irery? Iza koa no mba ho tia ahy eo e? Badra ahy, sady tavin'ny volony izao ka ny tsy ho tian'ny bandy. Ianao aza tsy te hijery ahy akory tany am-pianarana nefa mbola tanora aza aho tamin'ny reniko. Taloha izany e! Ianao hitako tsara ny bika, ny tarehy kanto, botabota mahafatifaty e! Iza no tsy ho taitra amin'izao? Hum, ary esory ny tananao sao tratran'ny mirana eo ka! Tsy maka iseho iny e! Resinao lavitra iny na bika na tarehy, sady efa niteraka ka tsy mety amiko intsony. Ianao no tiako ry malala. Zany an! Hum! Aa, aleo any ivelany miresaka fa efa tia tamin'ity koa ianao. Saika tsy nahita mpivarotra aho. Hay moa alahady ny androko. Hay dia tena misahirana akia ndry ka! Marina moa? Impiraka aty aminay ary ndry e! Ataovy fa zao no misy. Eo akia! Aiza aloha ramose e? Mahery koa! Vao andalam-pitadiavana re a! Hum, tsy mila tadiavina akia izany a! Ndry tsara tarehy manam-pahaizana be io ve dia hitady? Mirana kosa e! Marina izany e! Tonga eo foana ny anjaran-dry fa za alefa lavitra ny eritreritra. Hum, miasa daholo izany nareo mivady? Aa ka! Za no miasa fa Mirana mbola mikarakara ny zanako. Zany an! Tsara vady kosa akia ndry ko! Tsy azo ankinina amin'ny olona akia ny zaza a! Sady ny vehivavy koa natao ho ravaky ny tokantrano e! Ary ho velomina. Sambatra akia ndry a! Sambatra tokoa! Nahazo ange Mirana nahazo ahy ry Malala e! Mba ampio vavaka akia za ry Mirana a! Tiako raha mba ohatranareo roa zao ny tokantranoko. Matokia ianao fa hanampy anao izay e! Ny vody sobika aza manana tandrify e! Mainka fa ianao izay sady taviny ny volony. Misaotra fa tena mbola tsy nanadino ahy akia nareo a. Manan-janaka indray angamba ity Mirana ity ka. Toa tena tsy mahazo aina mihitsy izy sady miha-mahia isan'andro. Sa misy olana efa afeniny anà? Lasa lavitra mama a! Ah, hay ve ndry e! Ndry koa manaitra. Ah, inona aloha no mahalasa saina eo e? Hono ah anaka, mba misy zavatra anontaniako anao raha tsy mampaninona anao. Inona ry mama Zoly? Misy olana angaha ny tokantranonareo anaka? Hum? Olana inona ohatra? Asako! Lasa ihany ny eritreritriko ko ianao ity mihomahitsy sy mahavaha-tena intsony. Eh ve e! Efa mitombo ny taona ry mama a! Izany tokoa angamba anaka, fa raha tsy izany dia hum, misy zavatra mahazo an-dry mihitsy ka. Tsisy inona re ry mama a! Efa miha-antitra fotsiny. Aleo ary aho hikarakara ny sakafontsika hariva aloha e! Sady hanangatra eo i Mahery raha tsy mahita sakafo masaka eo. Eo fa ampiako mama ary e! Sady miresaka tsika mianaka. Fa zao ry Mirana a! Mba tsy tiako mihitsy hoa iny namanao iny e! Ho avy indray mama. Marina anie izany e! Hum! Tsilatsila mahatsiravina. Amin'izay any amin'ny Mahery any ny masony. Fa nataon'i Malala inona mihitsy Mamy e? Hiteraka talohanao ary Mirana. Mama, namako iny, fantatro loatra ny toetrany. Eny e, saingy mananatra anao ihany aho fa tsy tery lalana ny ratsy anaka. Fa ahoana e? Misy zavatra hitan'i Mama angaha? Sakaiza manonty. Mbola tsy nahare an'izany teny izany angaha ianao? Hum, dia hoe hanodina amin'i Mahery ve? Asa koa, aiza ny alalahanao an'izay hanintohany any? Manana Andriamanitra hiaro ny tokantranoko aho ry mama a! Eh, tena zaza tsara taiza ianao ry Mirana ka! Zanak'antitra ve? Hendry loatra ianao dia izany no itenenako an'izany e! Tsy maintsy ho ahy ianao ry Mahery a! Mila mitady tetika maty paika mihitsy aho. Tena lasa tsara tarehy mihitsy aloha Malala e! Sady ohatran'ny miraikiraiky amiko izy izany. Za koa efa leo an'ity Mirana ity fa aleo andramana tsinoana fa hitady aza ataoko. Ato moa ilay toerana iasan'i Mahery e! Humm, io tokoa ilay tomobilany. Aleo moa dia hampiresaka an'ity mpiambina ity aho. Tsy malala ve io ambavahady io? Aleo alehako eny fa toa ampiresahan'ilay mpiambina fa sao lasany eo. Malala? Ah, Mahery! Bonjour! Bonjour ndry! Mandrosoa sa miandry olona? Tsy miandry olona aho ka! Ianao mihitsy no iandrasako eto. Hay ve! Mandrosoa ary madama a! Aza manany ihany eo ianao a! Madama taiza koa? Madamako fa an'iza indray e! Eo, mazoa toerana. Be sangy koa elah ty a! Oay, azafady aloha fa mbola zatra ny tany am-pianarana aho a! Malala, tiako ianao. Be vazivazy izany raolona a! Ary Mirana mianaka ahoana? Ssss, diso lalana ary Malala naka azy a! Diso lalana ahoana koa e? Fa resaka matotra ve izany ry Mahery a? Tsy mbola vonona ny hanambady aho saingy nafatotr'ikaladala tamin'ny kely foana e! Tsy azoko. Mamimamy aho niaraka izay ka lazainy fa zanako ny zaza tao an-kibony. Tsy navelan'i mama fa tsy maintsy nalaina ny zanak'olona. Dia nanaiky koa ianao satria zaza mpankatò ray aman-dreny. Taratasy fotsiny vao sonia fa raha ny fitiavana tsy mitepo azy ny foko na iray segondra aza. Fomba ny manambady. Andray kosa ry Mahery, tena mampalahelo ahy ianao raha izany ka. Malala, Hum? tia anao aho, tsy valianao mihitsy ny teniko an. Efa hatrany am-pianarana koa ange ny tia anao ry Mahery e. Saingy naleonao nisafidy eny Mirana ka inona intsony moa ny azoko natao? Misy vahaolana foana raha manaiky hitia ahy ndry e. Tia anao aho e. Saingy alamino aloha ny aminareo sy Mirana fa za tsy te hiadana eo ambonin'ny hantsana a! Aza manandry ry anjely keliko fa ataoko farany sy haingana ny fisarahanay a! Record FM nanolotra anao teo. Adala. Nosoratan'i Mamenosoa. Ralala. Lila. Oloravaka. Mponina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Mbola hitohy.